fetiny tafika io, tafika fiaraha mahita fa tafika tsy misy ilana azy, tafika tsy miaro ny ara-dalàna, tafika tsy miaro vahoaka, fa tafika lasa fitaovana fiarovan-tseza. Miaraba antsika rehetra indray amin'izao talata fa 20 ny volana Mai 2024 zao. Ray volana katroka androany ny fankalazana ny 5 taona ny fahaleovatenanao tao anaty farango sosona zany, fahaleovatenan'i Madagasikara. 15 taona teo aoriana mbola vazaha naturalisé frantsay ny mitondra ny firenentsika, ka isesy tsy akijanona ny resaka diversion, fanarindia, fampatoriana, ahavarianatsika sy antotonany saitsika, tsy ahitantsika ny fakan'ny vahiny reo tanitsika sy reo arenatsika rehetra reo, zay tanjon'io flou anaty farankisosina napetraky frantsay eo amin'ny fitondrana eto Madagasikara io. Fankalazana ny 15 taona ny fiverenan'ny fahaleovatena. Tsaika aloha le resaka hoe fiverenan'ny fahaleovatena inona ary nitondra inona zay fahaleovatena nandritry ny 15 taona izay. Raha ataony bilan amin'izao androany zao de 0, satria tsy mahaleo tena velively zany isika, mahaleo tena ara-taratasy fotsiny, fa ny tena zava-misy iainantsika de lavitra zay. Ka ny marina dia mbola tsy niankina-doha, mbola tsy niankina, zany hoe dépendant, mifanohitra amin'ny hoe indépendance zay hoe miankina amin'ny hafa zay, mbola tsy niankina amin'ny hafa ohatrin'izao, miankina amin'ny vahiny ohatrin'izao Madagasikara. Tonga amin'le fitenenana hoe les années se suivent et se ressemblent, zany hoe raha miteny gasy mazava de hoe vola kakafitra, ary ty efa tsy vola kakafitra intsony, ka hoe ny maly tsy miova fa tsy fantatry hoe volan'inona, fa ny an'io mbola ratsy noho ny omaly. Ka voatsiery zay ny fankalazana ny 20 martsa 1770 voaingana teo herinandro 2 zay ny fankalazana ny 13 Mai 1770, zavatra fankalazana mitsilopilopy, zany hoe zara raha misy raha mahita an'ireny fankalazana ny fandresena tany Rosia reny a, de hitanareo ny fahasamihafana eo amin'izay fanandratana an'izay fahafahan'izay any amin'ny zareo Rosianina sy ny eto amintsika.
neny amitsika kobonina hatao aposy ny olona te mba anome asina ary ankalaza izay fahafahana zay fandraiseny zay tsy avela manao izany, tsy avela mametraka na felam-boninkazo ara eny amin'ny 13 mai. Ny dikan'izany dia tsy mirarahina velively, tsy rarahiny io milaza ho filohan'ny malagasy io, tsisy maha-malagasy any etsony a, tsy misy rarahiny an'izay fahafahan'ny Madagasikara zany a, sa matoa tsy ataony tsinitsinina ohatr'ireny ny fankalazana ny tolom-panafahan'ny vahoaka malagasy. Ka amin'izany de tsy misy vidiny, tsy misy vidiny reny tolom-panafahana zay nikelezan'ny vahoaka malagasy aina namoizana ty tanindrazana maro de maro. Ny azy dia ny 7 février 2017 7 février azafady 2020 no nankalazany révolution orange zany niantsonan'io, niantsony an'io. Ka tsy hiditra lalina amin'iny tsika fa ny vokan'izay tolona 2020 zay irairainy ary ankalazainy izay tolona anaty farankisosina satria tamin'ny alalan'ny fanonganam-panjakana nataony niaraka tamin'ny frantsay no nahatonga an'io hetsika zay no anton'io hetsika nataony fitaovana ny vahoaka tamin'ny 2020 io. Ka firy-taona ty aoriny zany 2020 zao tsika 2020 enina amby folo taona ty aorina, inona ny vokatle tolona lazaina fa tolona tamin'ny 2020 dia ny fianterana, ny fisolelahana, fandoliana ary filavona lefona amin'ny frantsay, soumission. Ka ny tolona lazaina fa tolona tamin'ny 2020 dia namerina ny fanjakazakany vahiny, ny frantsay, ny karana sy ny sisa. Firifiry zao ny tany hoe alainy ny sinoa, alainy ny karana, ny malagasy avela matoreny amoron-dalana. Ka rafezina zany ny lazana fa ny zavatra nolazaina fa tolona tamin'ny 2020 dia nitondra ny tsy fanajana lalàna, ny fanapara-pahefana ary ny tsy maty manota, nitondra ny kolokolo-panjakana, ny fandrobana ireo
harem-pirenena izay miteraka fahantrana tsiroa mantany eto amin'ny firenena malagasy. Eo indrindra koa ny fanagejana ny vahoaka malagasy tsy hisitraka ny zo sy fahafahana na dia aneo hevitra fotsiny aza. Ainy tsara ny nampiasan'ny trezime tamin'ny fotoanany fa zao tsy misy olona azo manitsaka sy manao fetsiketsehana iny. Ka raha feheziny zany dia firenena mahantra indrindra ny vokatry ny tolona 7 fahadimy amin'ny gisitra indrindra eran-tany. Tsy misy ny tsy misy fiemorana tanteraka fa tsy nisy ny fandrosoana na de kely ary voameny tombo ny fiakinan-doha amin'ny vahiny. Dependance azo lazaina fa total, zany hoe fianterana tanteraka amin'ny vahiny efa nenjehany reto hoe bailleurs de fonds traditionnels fa ireo zao no miantoka ny fisiny eo, mampitombo andromanalina ny trosan'ny malagasy nefa isika me mahantra. Ka manalavitra n'izay resaka hoe fahaleovan-tena na indépendance izay isika fa fisehoana fotsiny ety ivelany no mbola popoka sy aretirety eo indray ampatoriana antsika malagasy. Fetin'ny tafika io, tafika fiaraha-mahita fa tafika tsy misy ilana azy, tafika tsy miaro ny ara-dalàna, tafika tsy miaro vahoaka, fa tafika lasa fitaovana fiarovan-tseza. Ka aza dinitsika ny fitenin'ny razana hoe raha ho faty aho matesa ravako, efa maty tsika izao, efa andalam-pahafatesana ny vahoaka malagasy, tsy misy fahafahana intsony ary tsy misy fandrosoana. Ka efa vonona ny amono antsika io milaza fa mpitondra mampahantra, mampijaly, mangeja ny firenentsika io. Mazava fa izy no vato misakana ny fahafahan'i Madagasikara, vato misakana ny fahaleovan-tenan'i Madagasikara ary vato misakana ny fandrosoantsika. Ka ho iaho hoe raha ho faty sika malagasy de matesy rajoely, matesy ara-politika aloha, tsy maintsy atao zay elany eo satria raha mbola eo tsisy zavatra firenena androso zany eo, tsisy firenena ho afaka zany eo fa hitombo andromanalina ny fiakinan-dohantsika sy ny fahantrahantsika. Ary am'izao akatoko ny resaka hoe fankalazana ny fahaleovan-tena zao de ireo nosy tanitsika natson'ny frantsay hoe idrepasa nalaina keriny, dia tsy ilaina olo tsy vanina, olona mpamadika ohatran'io zay tsy malagasy intsony fefa frantsay no iresaka sy hidinika momba izany. Avelao hipetraka tsara aloha ireo nositsika ireo fa tsisy olona afaka hibatan'ireo, tsisy atahorantsika hoe isangalatra ho aizy ireo fa efa eo izy, efa antsika ireo araky ny lalàna miandry ny fotoana sy ny ora. Andriamanitra tsy andriny zareo, andritsika ary ho avy ny fotoana afahantsika miaraka amina hery afaka manampy sy miaro antsika
anoana antsika am'izay fitakitsika zay, am'izay fotoana zay vao averintsika ireo tanitsika ireo. Fa am'izao de mila mitandrina ohatrany ny anak'Andriamaso isika, tsy ho kitikitian'ny mpamadika. Rajoelina ny momba ny resaka hoe fifandiniana momba n'ireo, fa mazava ho azy fa tetika anomezana ny tanitsika amin'ny frantsay no ataony, fa tsy zavatra koatr'izay. Ka dia mahereza ary mivonona hiady hiasika ady mafy isika malagasy, fa tsy ho mora ny tolona. Masina ny tanindrazana.